Miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Nahazo vahana tanteraka ny avaratraza ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy tamin'ity anio ity fa ho an'ny 3 andro ho avy kosa dia mihalefy tsikelikely aloha izany izay tsokana avaratraza izay. Nidina be ihany koa ny maripana raha ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy tamin'ity androany ity fa tombanana hiakatra tsikelikely miandalana izany ho an'ny 3 andro ho avy ihany. Ho an'ny toetrantsika rahampitso vao maraina ary misy hatrany aloha ny orana malefaka amin'iny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo ary ny faritra atsinanana iny. Mety arahina tandrifindrahona ihany koa ny andro vao maraina be ho an'ny faritra atsimo atsinanana sy ny distrikan'i Taolagnaro. Mandraondraona ny andro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany, indrindra indrindra any amin'ny faritr'i Vakinankaratra, Amoron'i Matsiatra Ambony. Torak'izay ihany koa ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany any andrefana dia ny masoandro no mibahan-toerana ho an'ny rahampitso tolakandro. Mety mbola misy hatrany ny orana tandrifindrahona malefaka amin'iny morontsiraky ny faritra Antalaha, Analanjirofo sy ny Faritra Atsinanana, mipetraka ihany koa ny tandrifindrahona ho an'ny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara, ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay, eo amin'ny 5 degré celsius eo ny ambany indrindra hitantsika any Vakinankaratra, 21 ka hatramin'ny 22 kosa ny ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa, 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo ny maripana any amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana ary koa ny afovoany andrefana manakaikaiky ny morontsiraka elaka izay fa ny avaratra andrefana kosa dia manodidina ny 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius ny maripana Vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay hatrany ho an'ny zoma kosa indray. Mbola mety hita hatrany ny tandrifindrahona manify ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny distrikan'i Toamasina. Torak'izay koa ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ho an'ny atitany kosa dia mety hisy ny zavona vao maraina fa rehefa misava izay dia ny masoandro no mibahan-toerana toy ny any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana Ho vinavina mifandraika amin'izay, tsy dia miova ny ambany indrindra fa ny ambony indrindra kosa raha ho an'ny afovoan-tany dia misy fiakarana kely hatramin'ny 23 degré celsius, ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa sy ny any amin'ny ilany atsimo andrefan'i Madagasikara dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius izay maripana izay, tsy miova hatrany ny ambony indrindra 34 degré celsius hitantsika any amin'ny Faritr'i Boeny. Namaranantsika azy ny andron'ny sabotsy. Maina ny andro amin'ny ankapobeny, izay no azo amintinana azy raha saika manerana ny Nosy na Zanajany. Misy hatrany ny rahona mitsitokotoko any amin'ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara. Ny maripana vao vinavina dia eo amin'ny 23 degré celsius eo ny afovoan-tany ary 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius kosa ny morontsiraka ankoatry ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara izay tafiakatra hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana vinavinaina any amin'ny faritr'i Boeny amin'izay andron'ny sabotsy izay hatrany. Izay ny météo tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka veloma tompoko.